Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 26 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 27 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny eny an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindrahona ny maraina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifindrahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifindrahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. An'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe na aery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra isan'ny avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Toliara. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifindrahona vitsy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana ny vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona indraindray ny eo anelanelana Analalava sy Nosy Be. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tony adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy ho latsaky ny 4,5 metatra.